Ingabe, karakory? Reradraraka e. Avy taiza? Avy tagny, avy tambanivolo tagny misy olon-dezany ao ambadika ao. Zegny aketo. Hitanao aketo moa ry kotroko? Zala tatsy rato. Ny rano igny vola ny rano. Andeha hagnaova foninga aminy za to misiliky Zagnahary. Andeha hagnaova fono ny rano. Ya, andeha hagnaova foninga za tatsy rato sonora finiova sonora tsara courant. Fa izy e. Ah, frère, akory rahalahy? Eh, hipetraka mihitsy rahalahy fô efa ela tsy nifankahita tsika zay kale. Za io misy vaovao hely ambanivolo tagny moa zany niova fô i rahalahinao. Eh, somary taloha moa somary ninin'ny raha tô. De aminjao amizay zegny hiova fô za io mbô hanôgna anao sao de mbô mahaligna anao le fivavaha. Iriky Zagnahary môko za io. Mpivavaka be zany dia mbô mpivavaka marina ve anao? Tegna mpivavaka marina za io fô na za tsy magnatao semi, tsy magnatao velondriragna fa tegna mpivavaka za io. Matokisa anah anao fô za fogna zanagna de misôkatra varavaran'ny lanitra. Zany nany de resy lahatra be mihitsy za amizegny raha koraninao zegny. Vavahagna rahalahy e, mila mahafoy zavatra jiaby zegny anao ho an'i Zagnahary, fanagnanao jiaby mila atolotry Zagnahary. De atsika zao zegny, za zegny te hagnontany aminao, ino aby zegny mba zavatra hanagnanao atolotritsika Zagnahary? Andao ary ianao hoentiko mandeha amin'ny tany anajery raha ambadika amin'ny tany aroa fa misy raha ameko anao akany ary. Izy ny rahalahy tsy amianao anahy e, fa amian'i Zagnahary. Aleloia! De anao koa managna omby? Managna voro? Managna akoho? De mbola mety manimanagna tanimboly malalaka anao, tany titre borné malalaka. Zay ny azo atolotry Zagnahary daholo e. Asa noteneninao za jiaby zay ny ananako daholo e. Be mahomby zany. Tsy amiagna anahy hindosiko fa juste hivavahantsika amin'igny izy mitombo karaha ny ry Mosesy ondry betsaka be izy. Io akoho re lasagna lasagna 100 akoho ohatra akoho anao roa lasa 100. Ohatra zegny vorogna anao rô efatra lasa 200, aombinao io miteraka isan-taogno isan-taogno misy ambagna mihitsy aza. Zay izy kôfa miaraka amy Zagnahary fa mila atoronao anahy i raha reo hizahanako aiza place-ny aiza place-ny. Taratasin'ny taninao jiaby atoronao anahy. Tegna mikasika anao amy Zagnahary, nao mitombo betsaka be re atoronao anahy, za mitondra ananjy amy Zagnahary akany. Za zegny mety raha za. Tegna milamina zay raha. Azonao rahalahy? Kristy zany vao. Tsy za le Jesosy Kristy fa zaho juste hoe magnatao i fanagnanao io zegny indesiko amy Zagnahary. Azonao? Indesiko amy Zagnahary. Zay le mahatonga ny iraka Zagnahary zaho. Azonao? Fa tapa-kevitra hoe hanolotra fanagna ho an'i Zagnahary. Tegna milamina, tsisy raha ratsy ankoatra, tsisy raha tsara ankoatran'izany. Tegna milamina. Re aomby zay ne, izy raika foana no ataony. Ah, tegna tsara, na mbô mbola zanazany fa milamigny e. Tegna ok rahalahy. Tegna milamigny. Aiza koa sasany? Firy sasany e? Zay zao izy daholo. Ya, tsara izany e. Mety tsara alefa amy Zagnahary, atolotry Zagnahary. Ah, ty mety ka, mety tsara ty. Mbola misy koa? Ah, mbola misy. Ndana jerena le magnaraka fô. Io ane fanompoagna Zagnahary tsy mora e, maila mandeha, mandeha mihitsy zegny anao manolotry fanagna, fanagna. Fa izy tsara, tegna tsara ka. Tsy mora fanompoagna Zagnahary. Mbola tsy tonga za le magnaraka. Misy drakidrakiana mifahy zay koa zay. Ah, mbola misy drakidraky mifahy koa. Tsara zegny, maro sa? Asa le zanatsika. Raika foana aloha izy akoa e. Drakidrakiana mifahy zany e. Ary zireo volon-draha matavy e. Ah, mety atao fagnatitra tsara. Tian'i Zagnahary to. Maitso manga anao, andao malakilaky akagny anao fô anao hidesiko de kôfa avy anao tsy maintsy vavahagna koa i rainy hikarakara raha jiaby. Andao manko anao andeha vonje raha aminay zany. Zay zany. Aveko voromolo ty e, za tsisy vôla ty, amberin'ny mpivavaka marigna môko za io. Tô niany rô alefako e. Ah, karakory izy tô ka. Eh, alefako tô. Ah. Ala karaha tsy ake raha i vorona iny e. Fa tsy raha mbelatsihy fa voafitaky igny, ary izy toa zegny fivavahana toa zegny ndesiny mamitaka olo, mais tegna mahomby. Ouh! Ah! Tô i vorogna tô, i zalahy tegna nambakaiky mihitsy, Zagnahary Zagnahary, aiza ndraiky ilay vorogno karaha tô ilain'i Zagnahary, Zagnahary zegny sady tsy mila vôla, tsy mila fanagnanao fô madira ilain'i Zagnahary zany, i eh tany jiaby atolotro ho an'i Zagnahary, Zagnahary tsy mila zegny, an'i Zagnahary zegny. Vorona na iny e. Aro, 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 tô vorogna anao fa oui, aro, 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 azafady, azafady, azafady.